3X manolotra anao ny vaovao. Faly miarabantsika ny tokantrano amin'ity hariva ity, tonga ny fotoana fampahalalam-baovao, manasa antsika hanaraka izany hatramin'ny farany. No tanterana nandritry ny fivoriana ara-potoana ny parlemanta voalohany amin'izao fotoana izao, ny fandinihana ny volavolan-dalàna mikasika ny fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo. Ho fanampin'izany ihany koa ny volavolan-dalàna momba ny fankatoavana ny politika momba ny fitsinjaram-pahefana na ny politique de décentralisation émergente, tadi-baovao Vola Ravoavy sy Tsira Kotoarsan. Hodiniany ao anivon'ny parlemanta ao anatin'ny fivoriana ara-potoana voalohany izay mandeha amin'izao fotoana izao, ny volavolan-dalàna laharana fahafolo bara 2021 tamin'ny 9 jona 2021 izay mametraka ny faritra fahatelo amby roapolo. Ity volavolan-dalàna ity izay manitsy ny atovana voalohany amin'ny lalàna laharana 412 aotra roapolo tamin'ny 7 amby roapolo septambra 412 izay mameno sy manova ny lalàna laharana 12 aotra 120 tamin'ny 1 jolay 2020 mikasika ny vondrom-bahoaka itsinjaram-pahefana. Hojerena miaraka amin'izany ihany koa ny volavolan-dalàna laharana aotra valo 2020 tamin'ny 7 May 2020 manitsy sy mameno ireo fepetraky ny lalàna laharana 420 bara aotra roapolo tamin'ny 7 septambra 2020 sy ny volavolan-dalàna laharana aotra sivy 2020 tamin'ny 9 May 2020 momba ny fankatoavana ny politika momba ny fitsinjaram-pahefana na ny politique de décentralisation émergente. Nolanina nandritry ny fivoriana azony be sy maro natrehana omaly tetsy amin'ny lampananosikely ny fandaram-potoana mpivoriana izay nasiana fanampiny manomboka amin'ny talata 14 jona 2020 hatramin'ny talata 2 jona 2020 araka ny fandaharam-potoana vonolanin'ny sénateur io dia ny alarobia 10 jona no andinihana sy ankatoavana eo anivon'ny antemeran-doholona ireo lalàna manodidina fitsinjaram-pahefana sy fametrahana ny faritra fahatelo amby roapolo ireo. Efa tonga eny anivon'ny antenimera-pirenena ny volavolan-dalàna amin'ny feno teti-bolam-panjakana na sy mpanitsina 2020 misongadina ao anatin'ity teti-bola ity ny fametrahana foto-drafitrasa sy ny lafiny ara-tsosialy hoy Rakotondrasoa Fetra député Anarivomamo nambaran'ity solombavambahoaka ity ihany koa fa ampy ny fotoana andinihana ny votoaty ny volavolan-dalàna amin'ny feno teti-bolam-panjakana na sy mpanitsina 2020. Mandritra n'ity fivoriana ara-potoana ity zany isan'ny fanapahan-kevitra goavana raisin'ny antenimera-pirenena sy ny antenimera-doholona ny fandaniana ny fanitsina ny teti-bolam-panjakana amin'ny taona 2020 ity. Fantatsika tsara fa tsy maintsy misy ireo tanjona amin'ny lafin'ny toe-karena sy ny lafin'ny fampandrosoana napetraka tamin'ny fiandohan'ny taona no tsy maintsy ahitsy ifanaraka amin'ny zava-misy tamin'ity taona ity. Ny enim-bolana voalohany rahantsika nafantatra iny fa nandalo ny aretina coronavirus sika nisy karazana fanovana teo amin'ny lafin'ny fampandrosoana zany nateraka izay aretina coronavirus zay dia manitsy ny ireo tanjona tiana tratrarina ny fampidiram-bolam-panjakana ny famoaham-bolam-panjakana ihany koa ny solombavambahoaka sy ny antenimiran-doholona amin'ity fivoriana ity. Fantatra ny politika tian'ny filohan'ny Rajoelina apetraka sy ny tanjona tiany hotratrarina amin'ny fitantanana ny firenena dia eo ny fanamafisana andreo foto-drafitrasa maro samihafa izay tanterahana manerana ny Madagasikara fa ny zavatra ngeza ihany koa dia ny lafiny sosialy amin'ny fanampiana andreo izay tena marefo niara-ny voka-dratsiny zany aretina coronavirus zany dia ireo zany no tsy maintsy ampifandanjana amin'izay vola miditra sy ny vola mivoaka amin'ny fitondram-panjakana. Misy ihany koa ireo fanampim-bola azosika tamin'ireo mpamatsy vola iraisam-pirenena eo amin'ny lafiny sosialy izay tsy maintsy ahiditra ao anatin'izany fanitsiana ny teti-bolam-panjakana zany. Ny hoe taratara ny fahatongavana eo anivon'ny antenimera-pirenena raha ny fahitana azy dia mbola manam-potoana tsara ny solombavambahoaka andinihana ny antsipiri ny mikasika an'io volavolan-dalàna io ary efa tamin'ny fandalova ny ministry ny
toekarena sy ny vola teo anivon'ny antenimieram-pirenena efa nanome izy ireo grande ligne zany hoe ireo fanapa-kevitra lehibe sy tanjona lehibe tratrariny eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana eo amin'ny lafin'ny macroéconomique eto Madagasikara noho izany zany tsy dia hisy surprise loatra ao anatiny zany volavolan-dalàna fanitsiana teti-bolam-panjakana zany izay andalo eny amin'ny antenimieram-pirenena ary tsy anana olana ihany koa ny fampandaniana azy satria raha antsika mahafantatra fa ny rehetra mihitsy ankely no resy lahatra amin'izao fotoana izao hoe misy ny zavatra mandeha eto Madagasikara ary maro anisy eo anivon'ny antenimera ihany koa ny zahay solombavam-bahoaka avy amin'ny IRD izay manampy sy miaraka amin'ny filohan'ny Rajoelina. Nisongadina nandritry ny fihaonan'ireo minisitra tamin'ireo solombavam-bahoaka ny fanaovan'izy ireo ny tatitra ny asa vita nandritry ny taona 2024 ka nankasitrahany reto farany ny fampivoarana maro nentin'ireo ministera teo ihany koa ny fanehoan'ny antenimieram-pirenena ny fahavononan'izy ireo hanohana ny ezaka izay efa natomboky ny ministeran'ny raharaham-bahiny mikasika ny fitakiana ireo ILEPARS fanadihadiana vola ravoavy. Naneo ny fahavononany sy hanohana ny ezaka efa natomboky ny ministeran'ny raharaham-bahiny mikasika ny fitakiana ny nosy manodidina na ny ILEPARS ny teo anivo ny antenimieram-pirenena. Anisany endrika entin'izy ireo manatanteraka izany ny fandresen-dahatra eo anivon'ny vondrona amin'ny samihafa misy any Madagasikara. Anisan'izany ny SADC sy ny vondrona afrikanina araka fanazavana izay noentiny ireo solombavam-bahoaka. Raha tsy hivana ny valojona dia lasa tahirin'ny zavaboary nasionaly any la Frantsa ny nosy glorieuse. Nandritry ny fihaonana teo amin'ny ministry ny raharaham-bahiny sy ny solombavam-bahoaka ihany koa no nangataka ny fisokafan'ny sistandy sy ny fanalalahana ny fanafarana vaksiny avy amin'ny vondrona parlementaire non affilié. Ankoatra ny ministry ny raharaham-bahiny anisan'ny nihaona tamin'ny solombavam-bahoaka omaly ihany koa ny ministry ny asa ny fampananana asa ny asa-panjakana ary ny lalàna sosialy, ny ministry ny postra ny fifandraisan-davitra ary ny fampiroboroboana ny Aitao Arakajy Mirindra ary ny ministry ny serasera sy ny kolotsaina. Nandritry izany no nanaovan'ireo minisitra tatitra ny asa vita nandritry ny taona 2024 teo anoloan'ireo solombavam-bahoaka. Nankasitraka ireo fampivoarana maro no entin'ireo ministera ireo ny solombavam-bahoaka ary naneo ny fangatahana fiara-miasa mba hisitrahany distrika rehetra ny fanavaozana ny fitaovana sy ny fototra fitrasa amin'ny sehatry ny serasera sy ny fifandraisan-davitra. Olona iray indray no lavo ny valanaretina COVID-19 ary teto Analamanga no nahitana izany. Roa amby 30 ireo tranga vavao, 7 amby 70 amin'ireo no ahitana tranga fahasarotana. Ary ao avy hatrany indray ary ny fivoaran'ny valanaretina COVID-19 tao anatin'ny 420 ora farany izay notanteriny ny ministeran'ny fahasalamam-bahoaka. Tranga vaovao 2 amby 30, sitrana 7 amby 30, ray no namoiny ainy. Ny isan'ny fitiliana natao 7 amby 70 sy 500. Ireo manana fahasarotana hatramin'ny daty ny 10 Jiona 7 amby 70. Analamanga tranga vaovao 3 amby 20, sitrana 2 amby 20, ray no namoiny ainy. Antsinanana tranga vaovao ray. Matsiatrambony tranga vaovao 5, sitrana ray. Boeny sitrana 3, Vakinankaratra tranga vaovao ray. Vatovavy Fitovinany 2 sitrana. Menabe ray tranga vaovao. Bonglava ray ny sitrana. Iorombe ray tranga vaovao ray sitrana. Androy ray sitrana. Atsimo Atsinanana enina nahitana fahasitranana. Sofia 2 no sitrana. Ho an'ny faritra Analamanga manokana, Antananarivo Atsimondrano 2 ny tranga vaovao, Antananarivo Avaradrano 5 ny tranga vaovao, Antananarivo Renivohitra 1 amby 10 ny tranga vaovao. La fête nationale brille de mille feux chez Batimax. Du 7 au 30 juin, Les remises explosent sur tous nos rayons. 5 à 70% dans nos magasins Andjahar et Tsaralalan. Pour tout achat supérieur à 2 millions d'arias, Une boîte de masques offerte. des goodies pour tout achat en ligne de plus de 300 000 arias. Ce n'est pas tout. 10 bons d'achat de 800 000 arias à gagner. Rendez-vous dans nos magasins et sur notre site web www.batimax-mada.com. Tirage le 1er juillet à 12h. Batimax, la qualité au meilleur prix. Tonga mavitrika ireo olona maro manao vaksiny etsy Malakam, manodidina ny 590 eo ny olona manao vaksiny hatramin'ny androany tetsy Malakam. Andeha arahantsika ny fanadihadiana eo amin'ny sariny Norbert Akotomalala. Nanomboka ny voalohan'ny volana Jona ka hatramin'ny androany 9 Jona 2024 dia nanodidina ny 590 teo ny isan'ny olona vita vaksiny tetsy amin'ny kianjan'ny Malakam.
araka ny fanazavan'ireo tompona ndraikitra dia 500 isan'andro eo ireo tonga manao vaksiny. Fanaova vaksiny FOB izay nokarakarainy ny komina Antananarivo renivohitra sy ny ministeran'ny fahasalamana ary ny UNICEF. Juin zay nanomboka dia efa ireo daholo moa zany le atotanisy. Olon-tsotra 420 dia mpiasan'ny fahasalamana anankidimy 720 zany zay vao nanomboka. Dia rehefa avy eo zay nahazo nahita 200 teo zany ny andro faharoa dia niakatra ny 300 mahery dia ohatr'izay niakatra 700 ny andro manaraka manodidina ny 700 teo eo dia avy eo zay teo amin'ny herinandro manaraka taty nananky ny 500 ary tafakatra 100 teo eo moa izy zany zao nandria 2 andro misesy. Dia ny totaliny zany zao manodidina ny 9,000 eo zany zao vitany vaksiny malakam. Ina no mety hoe antony efa aty amin'ny andro efa ifarana le sy tena hoe tonga daholo. Raha nanontaniana aloha zany zareo nandalo teo dia voalohany aloha mbola nijerijery sy nitazatazana hoe nanao ahoana le efa vita vaksiny teo aloha. Dia nisy koa zany le influenceur zany angamba ny filaza azy satria nisy hoe nanao ianona na nanao ianona raisiko fotsiny hoe ho amin'ny malakama zao ny andro voalohany nanao monsieur le maire ny Antananarivo renivohitra dia nanaraka ny namany dia nanao neta teoriana hoe tsy nanino izy fa savabe hitantsika mandehandeha ngamba. Dia nisy le personnage politique ireny zany nanao dia nisy ihany koa ireo mpihira sady nanentana zareo eto teoriana nisy hoe zay vao tapa-kevitra mihitsy. Raha tsy misy ny fiovana dia ifarana an'io ny fanaovam-vaksiny FOB tsy amin'ny malakam. No marian'ireo mpitsabo fa mbola ny 7 Jona 2024 avy zao vao lany daty ireo vaksiny nanaovana ny dozy voalohany. Afaka valy herinandro kosa indray ny fotoana fanaovana ny vaksiny ho an'ny famerenana na ny dozy faharoa. Maneho fitokonana ny mpianatra université ny Fianarantsoa manoloana ny fitakiana vatsim-pianarana na dia hoary ny fitadiavam-baolana avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy trateaky ny polisy ireo Rolavo nanendaka tetsy atao madinika omaly andeha ho arahantsika ireo vaovao tapatapany. Mitaky fandoavana ny vatsim-pianarana 5 volana ny mpianatra ao Andrinjato Fianarantsoa na dia teo aza ny fanambarana fa amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy fikarohana ara-tsiansy alina fa omena ny 3 volana nandoro pneu tamin'ny fiolana hiditra amin'ny université ny mpianatra sasany tapaka ny fifamoivoizana mampitohy ananjoma Andrinjato Mahasoa be. Voalaza fa voasambotra ny filoha sy ny filoha-lefitra ny fikambanany mpianatra DEX. Nitoy ihany koa tetsy andany zany ny fitokonan'ny mpianatra tany Toliary raikitra ny fifandonana tamin'ireo mpitandro filaminana ary voalaza fa nisy namono ainy tamin'izany nisy nandoro ny cité fonenan'ireo mpianatra. Mpanendaka rola no voasambotra ny polisy tetsy Antomadinika omaly araka famitambavao dia rojo volamena amin'ny lanja 12 grama no nangalarina ireo mpanendaka tetsy amin'ny tetezana Ramanandray be Antomadinika. Nitaraina tamin'ny polisy ny asa tsy lavitra teo moa ilay voentaka ka teo ianty dia niaraka mitady ireto olona nanendaka azy ny polisy voasambotra izy rola tafaviana tamin'ny tompony kosa ilay rojo volamena. Yakatra fitsarana ny 9 Jolay 2024 ao Nosobe ilay raharaha Soranao Saty Soranao. Raha masokaiky ilay vehivavy voalaza fa anabavy ny Jackson Samuel Rajolaza nahazo fahafahana. Mbola karohina fatratra kosa ilay naka horonan-tsara nahitana fidaroana sy fandratrana olona ary naparitaka tamin'ny tambazotra tserasera. Namono ihany ny mpamily mpandeha roa kosa naratra io ny vokatra ny lozam-pifamoivoizana izay nitranga tany Ankazobe ny alatsinainy lasa teo. Araka fampitambavao dia fiara sprinter mpitondra entana avy any Marovoay Azondrenivohitra no niarandoza nitondra apombo izany fiara izany ankoatra ny namono ihany sy ilay olana ratra dia potika tanteraka ilay fiara. Manoloana ny fitokonan'ny mpianatra tany amin'ny université any Toliara omaly izay niafara tamin'ny fifandonana ka nahitana faharatrana ihany koa teo anivon'ny mpitandron'ny filaminana sy ny mpianatra noho ny fitakiana vatsim-pianarana 5 volana tsy voaloha dia anisy ny fanambarana nataony avy eo amin'ny ministera ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy Jemima Daniel. Nisy ny fivoriana mpitaindavitra izay notarihan'Andriamatoa Premier Ministra lehibe ny gouvernement ary nirana tamin'ny ministra ny toe-karena sy ny teti-bola ary ny ministra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansy omaly arivo. Taorian'izany fivoriana izany dia manao izao fampahafantarana izao ny ministeran'ny fampianarana ambony
sy ny fikarohana ratiansa. Eo am-panatanterahana ny famoahana hatramin'ny volana 7 ny vatsim-pianaran'ny mpianatra eny amin'ny anjerimanontolo mpanjakana manerana ny nosy ny fitondram-panjakana amin'ny alalan'ity ministera ity. Tsy mandry andro tsy mandry alina manao ezaka amin'ny fikaroham-baolana sy ny fanatsarana. Ho an'ireo tara na ny retardateur noho ny fiboahana sy ny antony maro samihafa ka tsy mbola nandray na ny volana voalohany dia handray izany vatsim-pianarana izany izy ireo miaraka amin'ny fampitaovana na ny équipement, izany hoe fampitaovana sy vatsim-pianarana volana voalohany ka hatramin'ny volana 7. Ny fanodovana ny volana 9 sy 10 kosa dia ampifanarahana amin'ny famitana ny taom-pianarana. Manentana ireo mpianatra ihany koa ny ministera mba ho tony satria na efa hifarana aza ny taom-pianarana dia handray feno ny vatsim-pianarana daholo izay voakasika izany. Ny fianarana rahateo no lova tsara indrindra hanangana ny tanora ny hoaviny ary efa tombotra na efa eo am-panatanterahana ny fanadinana mihitsy aza ny université sasatsasany ka ilaina ny fifatoana tanteraka amin'ny famitana izany taom-pianarana izany izay efa manahirana noho ny valanaretina COVID-19. Mikasika ny karaman'ny mpandraharaha na ny personnel administratif et technique eny anivon'ny université kosa dia manao ny ezaka hatrany ny fitondram-panjakana ary mandefa indray ny karama mialohan'ny fetim-pirenena. Manoloana ny lozam-pifamoivoizana izay niseho tamin'ny fiaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena mikasika ny fandonana zazalahy tao Bekily izay namoy ny ainy ny harivan'iny andro dia nisy ny fandraisana andraikitra teo anivon'ny ministera ny fiarovam-pirenena manoloana ity raharaha ity. Andeha arahantsika ny fanampanazavana eo amin'ny sariny Vola Ravoavy. Manoloana ny resabe ny ely teo anivon'ny tambazotra Tserasera dia nisy ny fanampanazavana voaray mikasika ilay fiaran'ny ministry ny fiarovam-pirenena izay nandona ankizy tao Bekily. Raha ny fantatra dia nanatrika ny fikoanan-doha mikasika ny fampandrosoana ny faritra atsimo ny nosy atao Fort-Dauphin ny ministry ny fiarovam-pirenena fa tsy tao anatin'ny fiara. Ankizy nandeha mafy nitondra bisikileta no voadonan'ny rétroviseur-ny fiara ka noentina tany amin'ny hôpitaly ary mbola salama tsara raha ny ala teo ilay mpamily izay niantoka ny fitsaboana sady nanome ny numéro raha sendra misy ilana azy. Marina fa ilay zaza dia mbola niresaka tsara sady tsy nisy olona manokana ny zokon'ny vavy moa dia nanatrika ny zavatra rehetra ka afaka mijoro vavolombelona. Rehefa tonga nefa ny hariva dia niantso izy ireo fa maty ilay zazalahy. Rehefa tonga tany Fort-Dauphin ny fiara ary nisy ny fandraisana andraikitra nataony teo anivon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena. Nisy ny délégation nalefa izay nisy ny lehibe ny zandary sy ny mpiara-miasa eo anivon'ny kabinetra ny ministeran'ny fiarovam-pirenena izay avy amin'ny faritra atsimo nanao ny fomba rehetra ary nanatrika hatramin'ny fandevenana. Tsy azo ekena intsony ny fanakorontanana ny faritry Sofia ho ny governoran'ny faritra ny général Lilson René de Roland androany nandritry ny fionany tamin'ny mpanao gazety ary entitra ny tenany amin'ireo mikasa nakorontana ny lamina efa napetraka manoloana ny fandriampahalemana an-toerana izany hoe ao amin'ny faritry Sofia. Mitohy ihany koa ny governoran'ny Sofia nietsika fikarohana ilay dahalo mpangalatromby Gerson fanazavana. Anisan'ny vendohan-draharaha ny resoko rehefa voatendry gouverneur ny tegnako dia ny resaka fampandrina fahalemana ny faritra ny Sofia mba hatonga ny vahoaka ny Sofia hiady ampinaritra afaka hamboly, afaka hiompy, afaka hagnano ny asa aman-draharaha izay tsy nanagnany teo taloha. Atsika miteny zao tonga dia ny résultat miteneniko. Afaka midina ty Sofia magnontany zay te hanontany fa zay tsy mino fa milaminy tanteraka ny région de la Sofia. Mampiko ny Port Berger efa bolana tsy nisy alatromby milaminy tanteraka. Ny ato amin'ny faritry ny Antsoy, Belana, Agnalalava milaminy tanteraka ny ato. Ny any Amandritsara ny fandray tamin'ny commandant de compagnie telo reny tenako vao zao fa milaminy tanteraka tsy misy fisavoritahana. Ny zavatra natao dia tsotra. Rehefa nilaminy an-tany dia ndao tadiavina aby ireo olona angalatra rehetrarehetra tato. Agnatin'izany nga Gerson ny antony tsotra. Tsy hoe rehefa tsy misy nialatra dia havela regny tsy maty manota regny. Tsoriko amintsika eto mbola averiko eto fa nandritry ny fitondrana taloha kely ny président Rajoelina tsy nisy nanambotra reo ologno reo fa zaho général Lilson gouverneur en Sofia
no sahy nagnano déclaration officiale fa kosamboriky inga jersona fa nitalohako tsisy nasahy zay aloha de teneniko amitsika zay tsy midika hoe mikorontagna ny tany fa aleo zeo mpangalatra rendahiny kosamboriko aby na dia agnatin'ny fotoagna milaminy rehefa aveo koa satria haiko loatra fampandrigna fahalemana io na dia milamigny an-tany tsy avelako mangatsitsika reo ologno zay nagnangony omby halatra hatra amizay re grand receleur re pretsy-kombakomba tamin'ny mpangalatromby dia tapaka ny hevitra namorona OMC rehefa navorona OMC dia ndao ndiso savaigna daholo reo toeragna fagnafenagna omby halatra hatramizay satria ny prescription na crime dia 10 taona ka na dia zavatra efa nangalariny 7 taona lasa de mbola azontsika etsehiny de raikitra ny savahao nandeha ny savahao fa hazaveko amintsika eto fa ny fanaovagna savahao tsy midika fa mikorontagna ny ato ny faritra Sofia nefa zao ary zay no agnisany kabary ho ataoko amintsika eto androany misy vondron'ologno manakorontagna ny faritra ny Sofia tsy iza zany fa misy olombavambahoaka anankiray ao Mahajanga ao voafidy tao Mahajanga mbola ho teneniko miandalagna eto ny agnarany fa tena fa mankaleo mandreraka fa tsy mitsahatra isy olombavambahoaka io ny manakorontagna ny faritra ny Sofia inona ny zavatra ataony mandritra ny savahao hitany fa hilamigny faritra Sofia mampiasa ologno izy ologno zay adversaire an'ireo député reo asany mitarika vahoaka maro agnatin'ny savahao igny avadikindreny lohandry zareo hoe aza atao restitution magnara-dalagna ireo omby reo fa ndao hizaraigna maigny zao tsy azo ekegna zany mitarika ologno isy olombavambahoaka voafidy tao Mahajanga io hoe mikorontagna nareo korontagna gouverneur korontagna faritra Sofia amizay izy hametraka olon-kafa eto amin'ny ty toeragna ty toeragna fandimbazagna tsy de agny ny olana député io voafidy tao Majenga io no mitondra reto ologno reto miakatra plateau tao Antananarivo anagnany proof zany mandeha manakorontagna ny faritra Sofia lazaigny fa tsy milamigny faritra Sofia mandre agnaty ala ny zanaka Sofia tonga vatimo anareo mijery fa antanagna zanaka Sofia mandry fa tsy agnaty ala de androany atsika miteny zao io nampiakary misy olombavambahoaka io tamin'ny plateau koa tany Majenga ray aman-dreny mpanohitra fitondrana zanaky ny Sofia ao Majenga maromaro zareo navory tao an-tragnon'io député tao Majenga inona ny tanjony miakara plateau nareo rampitso teneninareo fa tena ratsy ny ao Sofia tsy milamigny ny ao Sofia mikorontagna ny ao Sofia zay ka hoeninareo manomboko niany amin'ny hainao manjery io déclaration nataondry zareo tao Majenga androany io zay zavatra lenga tsy marigny fa korontagny mihitsy région de la Sofia ka eto zah dia mampitandry anireo mpanakorontagna satria rampitso araka ny baiko nomeny isy olombavambahoaka io dia nampanao banderole izy amreto mpizara mpanatrika ny restitution na omby ao Anjiamangirigny rampitso nanome baiko isy olombavambahoaka io ho an'reto mpanao opération ao Anjiamangirigny fa aza manaiky ianareo fa aleo zara fotsiny zao io omby io de zavatra tsy magnara-dalagna tsy azo ekegny nanome baiko koa io sy olombavambahoaka io rampitso ao Anjiamangirigny fa hodoragna ny tanàgna vitsivitsy mba hilazagna fa tsy milamigny vahoaka ny Sofia ka magnano antsoavo zaha ho antsika vahoaka ny Sofia miresahina atsika
miasa ho anareo zahay mpitondra ho anareo mpitondra anareo tsy mitsahatra ny mitady zay zavatra hahatsara ny Sofiany tegnako ho tonga zao ny andrentsika hisotonga amin'ny herignandro ny Veleuse hisotonga aorina kely ny 26 ny sasany hanamboarantsika reo lalagna zay mampikaikaky atsika hatram'izay tsy ny fitondram-panjakagna no manakorontagna eto fa io solom-bavambahoaka io voafiditao mahajangy io mbola ho tononiky ny agnarana fahazamatahotra fa ho avy izy ty rehefa tsy hijanogno izy io no manakorontagna magnome vola mampiteny olo amin'ny tele zavatra tsy marigny ka vao mitranga io rotaka io rampitso anjay mangiry ho avy ny fitoriko ary miomany solom-bavambahoaka fa tsy hamelako Nahatonga korotana teo anivon'ny fiarahamonina tao amin'ny Fokotany Ambohimarina, commune Ambatolampy tsy Mahafotsy, ny resaka ady tany teo anivon'ny mpandova izay efa nitondra géomètre andrefin'ny tany androany sy ireo milaza fa efa nividin'ny tany, efa lidina teny an-toerana no moa ny zandary avy ao Ambohidratrimo nandamina tady bavao. Saika raikitra ny savorivory teo amin'ny mpiarahamonina teo amin'ny Fokotany sy Ambohimanarina, commune Ambatolampy tsy Mahafotsy io marainio no ny resaka ady tany. Misy andian-droa amin'ireo fokondroa eny an-toerana izay samy milaza fa tompon'ny tany. Niteraka disadisy eo amin'ny mpiarahamonina izy ity, nidina antsehatra teny an-toerana ny zandary avy ao Ambohidratrimo nitandriny ny filaminana. Ireo mpandova ilay tany dia nitondra géomètre mba andrefy androany ka izay no niteraka ny savorivory. Tsy nanaiky ny anatondrosan'ireo géomètre ny asa andreo an-daniny izay milaza fa efa nividin'ny tany. Malala hoe procuration Andrazafindrakoto izy nefa ahoana moa tompoko no procuration Andrazafindrakoto izy gara tsy nafantatra Andrazafindrakoto akory ary eto aminay misy karazana Razafindrakoto pedidy Razafindrakoto anankiray le Razafindrakoto ray dia hatramin'ny tany le Razafindrakoto pedidy tompoko dia angalany zorma dia tavin'orefesana daholo nefa le Razafindrakoto pedidy olona avy any Atobo no tompony pedidy izy dia zany rehetrarehetra zany tompoko rehefa hoe Razafindrakoto dia foany zareo daholo le izy dia hita amin'izany tompoko no mampisoloky andro zareo reo satria zany zorma zany ingena zavain'ny filohan'ny topo fa présumé rehefa présumé izy dia tsy tokony ara-dalàna ianao ka noho izany dia tsy tokony hampiasa zorma zany ninay zao commune tsy mandray an'izany resaka zorma zany tsony ny zorma fa tsy niangan'ny mpandova akory fa niangan'ny mpandova tena manana acte de vente ara-dalàna reo dia le tidy miafina zay amin'izany azy misy taratasy mazava ve zany le tany hoe ny Razafindrakoto tamin'ny voalohany ie misy taratasy ara-dalàna reo ka manana taratasy reo ile Razafindrakoto ny manana le taratasy le taratasy inona ny ananan'le Razafindrakoto ny nanaporofo mahatompony tany anazy inona avy le taratasy manareo an'le tany re olona le zao le olona acte de vente Diananay tany dianan'ny davanay an-tany tamin'io Razafindrakoto tamin'izy mbola velona dia vidan'ny tany taminy sy ny davanay tamin'izy mbola velona fa zavatra amina midina ary io Razafindrakoto dia tsy manana tany olovaina tsony dia zany mahatonga le mpandova ao anaty dimiafina rehetra tsy niraika tamin'izy satria tsisy tsoka efa namidina tamin'ny mbola velona daholo izy io Razafindrakoto efa tsy teraka izy nanao dimiafina izy toy zany anisan'le mpandova ao anatin'ny dimiafina fa izy tsy nirarantsony izy hoe miara-olovainao io Razafindrakoto dia ny tany rehetrarehetra efa lafiny Razafindrakoto tompoko tamin'ny fahavelo no alain'ireo olon'ireo ary izy manao tsinitsinina Fokotany manao tsinitsinina commune fa izy milaza fa mividy hatrany amin'ny tribonaly ireo mpandova dia nitondra taratasy manaporofo fa azy ireo ny toerana ka tonga mba hanao ny taratasy ara-panjakana izy ireo. Za moa zany tany manana fikambanana eto amin'ity commune Ambatolampy tsy Mahafotsy ity betsaka dia betsaka mihitsy ny olona manantona resaka fangalarana tany eto amin'ny commune mbola tsy tamin'ny 2020 tsy 2021 tsy 2019 io fa efa ela be ny atombohan'ny alatra tany eto amin'ity commune ity ary mivoaka gazety isanandro. Nambaran'ireo mpandova ihany koa fa taratasy osika avokoa no nentin'ireo milaza fa efa nividy ity tany ity. Na ilay voalaza fa didy miafina amin'ireo ampividy aza dia nambaran'ny mpandova fa osika avokoa. Efa hitrangany zavatra toy izao matetika ao amin'ny commune Ambatolampy tsy Mahafotsy. Koa miantso ireo olona izay voalaza fa voasoloky ny tany ny fikambanana izay tarihany tany mba hivondrona ka hiantso ny manam-pahefana mahefa mba hijery akaiky ny raharaha.
manodidina anareto a dia zareo manodidina anareto tompo dia mpandova ara-dalàna ny tompoko lahy Razafin-Drakoto. Milaza moa le olona ankilany hoe Razafin-Drakoto anankiroa nefa mazava tsara ato anatin'ny taratasy ananana fa Razafin-Drakoto vadiny Ravelo Arsoa tsy possible misy ambiguïté mihitsy zany hoe Razafin-Drakoto na be fa Razafin-Drakoto vadiny Ravelo Arsoa manana tamy be da be reto olona reto anaovandry zareo tantely afa-drako reto izy daholo andry zareo daholo reto tany reto tompoko andry zareo daholo reto jaorina amin'ny anarandry zareo reto zany a no pirofo anarandry zareo reo hoe andry zareo le tany kanefa misy mahavita titre ny mpanodinana tonga de titre ny mpanodinana zay no oentin'ny zareo ary zareo moa zany teny teo hoe misy taratasy fandovana hony any taratasy fandovana nefa ny teny le anankiray teo hoe nivarotany taminay ianao ve mpandova de mbola hividy zavatra ny lovainao ihany za ve de ho normal nampiseho taratasy fandovana koa moa ery zareo teo voaseho atsika eto le izy zahay nendry zareo reo zany dia ny fanendrikendrehana no azony atao fa tsy ny fampiasana taratasy isika tompo dia namoaka mazava tsara ny taratasyn'ireo olona reo hoe anazy reo tany reo avoakako eto aminareo eto ny didy miafina hitana teny atoerana ihany koa moa ny ben'ny tanàna Ambatolampy tsy mahafotsy nandamina ny raharaha androany tsy tanteraka nefa ny asa izay saika ataon'ireo géomètre. Anisan'ny tetikasa ny filoham-pirenena izay ho tanterahana ao amin'ny komunina Imerintsiatosika ny tanàna vaovao Tanamasoandro izay entina nitarana ny tanàna n'Antananarivo nitsidika ny toerana anaovana izany androany ny minisitra lefitra misana ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana Jas Angelo niaraka tamin'ny governorana Analamanga sy ny governorana Itasy Volaravoavy sy Tsirakotoarsan. Vonina ny komunina Imerintsiatosika andray ny tanàna vaovao Tanamasoandro tany mirefy 10 hektara eny Tsimabeomby anaovana ny tetikasa goavany ity izay fampanantenana ny filoham-pirenena. Ny antarana ny tanàna Antananarivo izay tena efa hipoka tanteraka no tanjona ao anatin'ity tetikasa ity. Androany tena natanteraka fitsidihana ny toerana nanganana ny tanàna vaovao ny minisitra lefitra misahana ny tanàna vaovao sy ny trano fonenana Jasy Angelo niaraka tamin'ny governorana Analamanga Eraso Marimaka sy ny governorana Itasy. Tsy manontany olo inona zavatra mandalo io ahoana tsara moa ny tanoko ity za zao mpamboly sao de lasany zareo etc fa raha tonga teo zany ny équipe sy ny équipe ny consultant na nazava ny projet de hitany olona hoe tena hitondra zavatra goavana be fampandrosona amin'ny zareo zavatra nilazaiko teo de tsotra effectivement anao building atsika efa zadiana atsika misy hoe espace vert misy terrain agricole misy potager urbain zany hoe misy asa zany antsika rehetra raha ipetraka io atsika aiza moa atsika vidy vara ohatra hoe tovitovina atsika ty tanimbary ty non c'est pas possible tsy maintsy misy olo zay amboly bary tsy misy olo zay ny amboly na pomme na sy zavatra ohatry zao donc ny projet ny Tanamasoandro manana eo amin'ny 160-180 hectares d'espace vert accessible au public tsy lazaiko zany le espace vert privé goavana be ny zavatra zay donc raha tonga atsika miaraka amin'ny zavatra hoe mazava tsara de hitako hoe tena tsy de nisy hoe contestation. Ny governorany faritra Analamanga izay nilaza ny mahazava-dehibe ny fisiny ity tetikasa ity. Lazainy fandarana taona tsy maintsy tanterahana ary lazany zao tena nomboka ny Tanamasoandro sy zay ty Tanamasoandro ty moa zay natao tany Otsimandaka fa Andriamanitra koa mahazavatra hoe rehefa tsy mety tamin'ny zava-teny izy dia nafindra amin'izao tany mpanjakana ngezabe zao dia tanterahana le jereo nefa tena tsy lara-pamena fa raha miasa zao le olo eto ohatra misy fidiram-bola ho an'ny tokantrano mamelona olona maromaro ary raha Madagasikara ohatrany daholo rehefa misy projet atao dia misy fidiram-bola ho an'le faritra satria misy any Toliara ohatra misy asa dia olona ty no mety misy olona ihany fa le olona eo toerana no mahazo ary zay le teneny hoe amena fitana le olona fa tsy amena sakafo zay zany le izy ary misy manateny tsika misy fitantaraina tsara tsika amin'ny 2023
2023 ary mitanisa fotsiny sika amin'ny zavatra vita tao anatin'izay fotoana zay fa misy moa iny a ny amehana misy ny corona iny a dia zay no mahatonga an'izy hoe somary niemitremitra daholo zavatra tsy manodanatsiny fa ny angatahana fotsiny dia hoe ny firaisankina malagasy rehetrarehetra mba hanatanteraka an'ilay fihinana azy. Raha ny fantatra dia anomboka tsy ho ela ny fananganana ny tanàna vaovao Tanamasoandro ary efa mandeha ny fiomanana rehetra amin'izany. Androany no natao tamin'ny fomba ofisialy ny famaritan'ireo lalana amin'ny Tanamasoandro. Anisan'ny vokatra vaovao eo anivon'ny école doctorale géochimède na géochimie médicinale ny universitéan'ny Fianarantsoa ny HDR na ny habilitation à diriger des recherches voalohany teto Madagasikara fa nadiadiana avy hatrany. Ny école doctorale géochimède na géochimie et chimie médicinale ny universitén'ny Fianarantsoa no namoaka HDR na habilitation à diriger des recherches voalohany teto Madagasikara ny sabotsy lasa teo. Falena ho an'ny école doctorale géochimie et chimie médicinale na fantatra amin'ny fanafoezana anarana hoe géochimède ny namokatra professeur satria zay manko ny tanjona dia ny hamokatra ny olona mana ny diplôme ny doctorat na ny HDR. Ny HDR moa zany no lasa diplôme farany ambony aty amin'ny université ka dia andro raito zato tokoa ho an'ny géochimède satria ina ny antony izy ny farany zandry indrindra zao amin'ny école doctorale zay misy eto Fianarantsoa ary maneran'ny Madagasikara koa izy koa manana spécialité manokana tanteraka satria tsy dia misy mpanina zany io géochimie sy chimie médicinale io. Ny mahakasika ny chimie médicinale moa zany dia amin'ny tarata amin'ny le 15 amin'ny le 16 zao koa isy HDR anankiray koa zay avoaka professeur. Nivoatra nadritra ny fikarohana nataon'ny Ramatoa Soamalala Volon'ny Irina fa misy toerana iverina fa azo hitrandrahana uranium eto Madagasikara izay azo ampiasaina ho énergie nucléaire ka afaka hanampy amin'ny famahana ny olona ny tsy fahampiana herinaratra eto amintsika. Hitantsika zao zany problème na jirama électricité eto Madagasikara ary fantatsika arak'ilay exposé nataoko teo dia hitantsika fa intéressant mihitsy ny fampiasana énergie nucléaire. Tsy ampiasana amin'ny énergie nucléaire rery ny ilana an'ilay uranium fa hitanareo tamin'ilay exposé teo fa be dia be ny ilana anazy amin'ny fahasalamana, amin'ny rano, amin'ny resaka sakafo dia izay zany nahatonga anahy nanao an'ilay choix an'ilay izy. En plus n'izany efa nandray anjara be dia be tamin'ny symposium international sy ny na teto Madagasikara io zany na tany ivelany ny invité ny AIEA, Agence internationale pour l'énergie atomique. Arak'izany dia io ny andiany voalohany nahazo ny HDR izay mari-pahaizana ambony indrindra eo anivon'ny université amin'ny lalam-piofanana géochimède. Androany no notokanana ny foto-drafitr'asa vaovao entina ampiroboroboana ny ankany fibeazana na ny préscolaire izay arahana amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena sy ny mpiara-mombonantoka miara-miasa tahaka ny fondation Axiane ka anisan'ny nahazo izany ny EPP Antanimena Faroa, Jemima Daniel sy Mamra Samuel. Isan'ny manampy be ho andreo zaza eo amin'ny fampivelarana azy sy ny anomanana azy amin'ny sehatra ny fanabeazana ny fandalovana eo amin'ny ankany fibeazana na ny préscolaire. Antony lehibe mahatonga ny fanjakana hanao lara-pahamehana izany amin'izao mba hanana zaza mamiratra ho avy ny firenena. Ho an'ny EPP Antanimena Faroa dia efa 3 taona izao no nametraka ity rafitra ankany fibeazana ity ny sekoly. Andraisana ireo zaza roa hatramin'ny 5 taona. Saingy noho ny tsy fampiany ny foto-drafitr'asa dia voatery efitrano ny sekoly ambaratonga fototra no natao izany. Noho ny fiara-miasa amin'ny fondation Axiane nefa dia nahazo foto-drafitr'asa vaovao izy ireo izay natokana mihitsy andraisana ireo zaza ao amin'ny ankany fibeazana. Raha eto amin'ny EPP Antanimena manokana tonga dia resaka vola avy hatrany tsy misy vola aloha zany ny anay aloha satria efa voateny ihany koa fa 0 ariary aloha no ny amehana ara-pahasalamana sy ny fahasahiranana ny ray aman-dren'ny mpianatra dia 0 ariary aloha ny teto aminay. Mikasika ny hoe firy no zakan'ny sala iray 530 maximum
zay zany zakany zany hoe eto aminay EPP tamena de manokana dia 700 isa ny préscolaire zany hoe 4 section MS roa GS anankiroa. Ny tombony ho an'ny préscolaire aloha dia tena be dia be efa mamolavola azy hiditra any amin'ny classe de 11e zany hoe le taona hajaina ihany maheno taona ny T1 fa raisinay 2 ans izy mandritra ny 2 ans efa taona MS 5 taona GS dia tafakatra le eno taona ihany izy T1 zany hoe ny T1 nivona préscolaire zany taona no jerenay raha ohatra risque miditra 5 taona mihitsy izy vao miditra fa tsy manao MS dia avy hatrany izy dia rehefa eno taona fotsiny izy dia efa ampidirina eny amin'ny T1 tena hafa be koa ny zaza miditra amina préscolaire tena hafa mihitsy ny zaza tafiditra amina resaka préscolaire vao mamondeha makany amin'ny T1 dia zay zany no anentanana eny rehetra hoe tsara ny fanokafana ny préscolaire mba ahafahany tonga any amin'ny T1 dia tsy dia sarotra amin'ntsony na le mitomany many ara taloha zany ety amin'ny sekolim-panjakana T1 mbola mitomany be fa zao tsy mitomany ntsony ny zaza T1 ety aminay manokana raha neto amin'ny EPP tamena de manokana. Sekoly 5 no nahazo ity foto-drafitrasa vaovao ho an'ny akany fibeazana ity izay ao anatin'ny fandarana asa sekoly Telma entina anatsarana ny fanabeazana fototra an'ireo zaza malagasy eny amin'ireo faritra sahirana ka ao anatin'izany ny EPP Benasandratra, Ambody Afotsy, Amboina Orona, Sonedanana ary ty eto amin'ny EPP Antanimena 2 ity. Action a renouvelé cette année les constructions donc, de préscolaires qui avaient déjà été initiées l'année dernière en commune urbaine d'Antananarivo et dans la périphérie. Donc cette année, le programme Sekoul Telma de la Fondation Action vient donc d'inaugurer en fait les 10 en tout, depuis le départ du programme. Nous avons donc 10 préscolaires qui ont pu être offertes à des EPP. Tonga nanotrona ny fanokanana ity foto-drafitrasa ity moa ny ben'ny tanàna n'Antananarivo Naina Andriatsitoaina. Afaka 3 herinandro dia hiatrika ny fanadina-panjakana voalohany ny mpianatra avy eo amin'ny kilasy T5 manerana ny nosy. Rehefa vita izany dia hiatrika ny fanadina-panjakana ihany koa ny avy eo amin'ny kilasy fahasivy. Ho an'ny eto amin'ny fiarmpiadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra dia efa ao anatiny ny fanomanana tanteraka izany fanadina-panjakana izany izy ireo. Tadi-baovao Jemy Maradaniel sy Mamra Samuel. Nahitana fitombona nisan'ny mpianatra voasoratra anarana hiatrika ny fanadinana CEPE amin'ity taona 2024 ity raha oharina ny tamin'ny taon-dasa. Raha 370 izany tamin'ny taona 2024 dia natratra 573 izany amin'izao. Ny ena kosa nefa nisan'ireo hiatrika ny fanadinana BEPC. Efa ao anatin'ny fiomanana tanteraka amin'ny hatrehana izany fanadina-panjakana izany ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra. Ny CPE zany akaiky indrindra 30 325 ny CPE tamin'ity taona ity zany hoe nisy fiakarana izy io fiakarana kely mihoatra ny tamin'ny herintaona. Ny BPC kosa 26 981 somary nidina zany izy raha oharina tamin'ny herintaona. Ny antony moa zany mbola tsy fantatray mbola eo ampanaovana ny analyse zay. Tamin'ny herintaona moa tsika tao anatin'ny amehana ara-pahasalamana tanteraka zany hoe nisy an'le fepetra rehetrarehetra izay nitandremana teo ampanalana ny mpanatanterahana ny examen reny salle sy fepetra noraisina tamin'ny herintaona reny dia no amafisina tamin'ity taona ity satria hitatsika somary mafimafy ny valana retina ary no ampiana zany ny zavatra efa vita tamin'ny herintaona toy ny hoe fizarana cache-bouche, ny fametrahana point d'eau, ny gel, fizarana gel, zany rehetrarehetra zany dia efa tena nanao aintsy io zavatra ny ministera niara niasa tamin'ireo Cisco rehetrarehetra ary anisan'izany Cisco n'Antananarivo renivohitra amin'ny fiadiana sy fandringanana ity arety mandoza ity. Ho an'ny fari-piadidim-pampianarana Antananarivo renivohitra dia omaly no nahavitan'ny CEPE Blanc na ny fanadinana andrana farany izay nokarakarainy ny sisy koa ny mpianatra ao anatin'ity fari-piadidim-pampianarana ity ka amin'ity herinandro ity no fantatra ny vokatra izany. Tsy avabela tamin'ny frantsay ny allemand omaly alina nandritry ny andro voalohany ho an'ny vondrona F eo amin'ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Europe. Resin'le bleu tamin'ny Sarainy oatra ny Manshaft, Norbert Akotmalala.
treinador que já ganhou o Euro. É um aspecto ainda também em debate em relação à seleção francesa, a primeira fase de construção tão elaborada que leva a equipa muitas vezes a perder a bola. Ny ondrika teo anatrehany bleu tao an-jaridaina ny mantrafita al nandritra ny andro voalohany ho an'ny vondrona F fiadinany tompon-dakany Eropa resy ny Frantsa tamin'isa iray ny ohatra i Alemanha. Francesa, Mats Hummels marca na própria baliza, autogolo do experiente central do Borussia Dortmund, que grande trivela de Pogba a abrir no corredor, depois o cruzamento muito tenso para o autogolo de Hummels. Guzens mantém ainda a posse, cruzamento de Guzens, toque de cabeça em boa posição. Olona tokana tafiditra teo amin'ny faharoapolo rehefa namontena i Hummels taorian'ny dakany Hernandez. Hatrany am-boalohany dia niady ny lalao ary azo lazaina fa nisy fantatra tsara ny rototo. Hita ho nanatombo kosa nefa varanina sy mikasy ary mpavarota teo amin'ny fiarovatena ka sarotra ho André Miller ny namaky ny vodilarana frantsay. Nirafitra tsara ny lina-panafiana ho an'ny frantsay indrindra tao afovoan'ny kianja sy nainga tao amin'ny Paul Pogba sy N'Golo Kanté. Niezaka nanafiany ny Allemand teto tamin'ny fidirana faharoa saingy tsy nahita hedika mihitsy. Ho an'ny vondrona F dia mitarika vody maika ary samy manana isa telo i Frantsa sy Portugal. Tafavoaka ihany koa Malial i Portugal nanoloana any Hongrie izay nivoaka nandresy tamin'ny isa telo ny ohatra Ronaldo. Mifarana hatreto ny fampahalalam-baovaontsika amin'ity hariva ity, isaorana ianao nanaraka izany hatramin'ny farany dia mametraka ny veloma mandra-piona indray. 3X nanolotra ianao teo ny vaovao.